Isabel Martinez nanarantira matuti, dimy amby telopolo taona izy tamin'ny fotoana nitrangany tantara. Meksikana Isabel fa mipetraka any Etazonia izy sy ny fianakaviany. Martin Romero nanaran'ny vadiny, telo amby telopolo taona ary mananjanaka dimy mianadahy izy mivady. Folo taona ny zoky indrindra ary roa taona ny farany. Nitsatohany tamin'ny antso ireo vady aman-janan'ireo no nipakita nataony tamin'ny devoly. Nitsatohany tamin'ny antso ny vady aman-janany ary tsy namelany raha tsy maty. Ny iray tamin'ireo zanany kosa nefa I Diana Romero zanany faharoa izay sivy taona no tsy maty fa naratra mafy. Rehefa vitan' Isabela nataony dia niantso ny urgence izy. Niteneniny tao hoe nitsatohany tamin'ny antso ny zanany sy ny vadiny. Tsy dia mahazatra moa ny zavatra ohatr'izany ka gaga ihany ny olona nandray telefonina tao. Fa na dia izany aza tonga tany an-toerana ihany ny polisy. Rehefa niditra tao an-trano ireo polisy ireo dia nahitan' Isabela teo ampamonotena niaraka tamina fatin'olona dimy. Mbola avitra ihany aloha ny ain' Isabela na dia saika monotena ary izy. I Diana kosa mbola tsy maty ka tonga dia nivonjena nentina tany amin'ny hôpitaly faran'izay aingana. Tonga dia nisamborina avy an-trano moa Isabela ary nentina tany amin'ny manam-pahefana. Nisy fandidiana maromaro natao tamin'ny Diana tany amin'ny hôpitaly tany ary velona soa tsara izy. Roa herinandro tao aoriana nitsatohan' Isabela antsy azy dia nitantara izy fa hitany ary tadidiny daholo ny zavatra nitranga ny alin'io 7 Jolay 1940 io. Talohan'ny nitsatohan' Isabela antsy an'izy rehetra dia niteny hono Isabela hoe andeha ho any amin'ny paradisa hipetraka eo akaikin'i Jesosy zareo. Gaga sy talanjona no manodidina raha naheno an'izany vaovao izany. Nitantarain'ireo mpiray vodirindrina amin'ny Isabela ireo rehefa nanontaniana ary zareo hoe vo nifindra vo tsy ela fa teo amin'ny 5 volana teo eo tao amin'ny toerana antsoina hoe Loganville io Isabela sy ny fianakaviany fa nipetraka tany amin'ny toerana hafa taloha. Mahafinaritra Isabela sy ny ankonany ary ramatoa tsotra kely betsikitsika mahay miara-miaina amin'ny olona Isabela raha araka ny nambarany manodidina ihany. Rehefa niditra lalindalina kokoa tamin'ny fanadihadiana ny polisy dia nafantatra fa vao tsy ela ny nodimandry ny dadan' Isabela ary nalahelo mafy Isabela tamin'izany. Araka ny lazain'ireo mpiray vodirindrina amin'ny Isabela ihany dia matetika mandeha ao an-tranon' Isabela ary zareo miara-mivavaka entina ho fampaherezana an' Isabela amin'izany fahalasan'ny dadany izany. Isabela koa moa hoe mpivavaka be dia niezaka nitady fiononana tamin'izany fivavahana izany izy. Tsy ampy an' Isabela nefa izany fampaherezana azony tamin'ny vavaka nataon'izany ka lasa nitady fampaherezana tany amin'ny toerakafy izy. Noho ny alahelony tamin'io nahalasan'ny dadany io dia nanapa-kevitra izy fa ataony daholo izay fomba rehetra hiverenan'ilay dadany. Na dia ovono natao sorona aza ny zanany ka lasa nanao pakita tany amin'ny toerana tsy mazavazava tany ny tenany. Nanao hallucination be Isabela tao aorianan'izay. Mahita zavatra tsy hitan'ny olon-kafa izy sady maheno feo tsehan'ny olona ankoatra azy ny sofiny. Raha ny lôjika tao an-tsainy dia niany fomba ialana amin'izany fahitana izany dia ny fanatanterahana ny pakita izay efa nataony ary izay no antony nahatonga azy navita namono an'ireo vady aman-janan'ireo. Rehefa tonga ny fotoana fitsaranan' Isabela dia tonga dia niaika avy an-trany izy hoe tena namono ny vady aman-janany ny alin'ny 7 Jolay 1940 ary nilaza izy fa tsy mila mpisolo vava. Tamin'izao endrika feno tsikitsiky izao no nitenenany an'izany. Nanao fihetsika hafahafa be ohatr'izao koa izy nandritra ity fitsarana azy ity. Rehefa natao ny testa rehetra dia hita fa tsy salama saina Isabela. Skizofrenia ny mahazo azy araka ny nambaran'ny spesialista ka izay no manazava an'ilay hallucination. Nanapa-kevitra ny tao amin'ny fitsarana fa noho ny aretin-tsaina mahery vaika mahazo an' Isabela dia raha tokony hoe nivonoana ho faty izy dia lasa natao hoe migadra mandrapafaty ny sazony. Raha ny mahakasika ny aretin-tsaina Isabela kosa dia efa arahana spesialista mpitsabo mahakasika ny resaka aretin-tsaina akaiky izy. I Diana, ilay zanak' Isabela kosa nalefa mipetraka tany amin'ny dadatohany raha lahandrainy. Misaotra ny anatra amin'ny farany. Azadino manaraka ny page Facebook Minitra ho anao sy ny chaîne YouTube Minitra ho anao.